Dia pretendazna malala, miara bantsika na hazo pamunzi, nusaruvana tamin'ny Krismasy valambin'ny folo amby roarivo. Ary mahazo izao taona vaovao sivy ambin'ny folo amby roarivo izao. Ombanandriamanitra lesika mianakavy, hamaky vaky ity taona ity. Araka ny tenitsika sany hoe ary imby izao momba anao ka hiaro anao amin'izay lalakalianao rehetra. Ary ho amin'izany indrindra no hitafana manokana amintsika manoloana ny toetra ra lalovantsika ankehitriny. Voalohany ho anareo mpikambana amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandenana, mitodika any aminareo ny masony malagasy rehetra ankehitriny. Mampahery sy mivavaka ho anareo ny fiangonana. Hoy Jesosy Kristy, ilay nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Tsy misy afenina izay tsy aseho, ary aza matahotra izay mamono ny teny nefa tsy mahay mamono ny fanahy. Fa aleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny hely. Ny fanambarana ny tenin'Andriamanitra dia tsy miova. Ny fahamarinana manandratra amin'ny firenena. Ny fahamarinana ary ny fahamarinana ihany no manandratra ny firenena. Ny vokam-pifidianana, ny fananaka amin'ny fahamarinana havoaka anareo no atonga amin'ny Madagasikara hisandratra, ka tsy ahatonga mivoaka malagasy ho indroa mahita ny maizina ho fahantrana hanampy fahantrana. Faharoa, ho antsika vahoaka malagasy tsy ankanavaka, ny fanambarana ny tenin'Andriamanitra dia tsy miova. Sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho Andriamanitra. Azo antoka ny fanasitranana ny Madagasikara raha henontsika vaoaka kristianina. Marina ny antson'Andriamanitra manao hoe raha nioriko izay nantsoina amin'ny anarako ho avy hanetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony, hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaina any an-danitra ka hamela ny heliny ary hahasitrana ny taniny, hahasitrana ny taniny. Ka isika kristianina rehetra nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy, hijoro marina ho fanasany tany sy ho fahazavan'izao tontolo izao, ka tsy anaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa hiova amin'ny fanavaozana ny saina, hamantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra izay tsara sady ankasitrahana no marina. Dia tsy hohira foana re ny hiram-pirenentsika manao hoe tandrazanay malalo irina i mba hitahinanao, ka ilay lahary izao tontolo izao no fototra ijoroany ny satanao. Hotahina any Madagasikara ary an'Andriamanitra irery ny voninahitra.